Mitoka re mazana, tena fandrika malama, mahatonga fahotana, ota be tsy hay tononina. Mitoka re indrisy, diso vitany tsy nisy, fa vao mainka koa mampisy olana eo amin'ny fiarahamonina. Maro be ireo mafy ady mbola misotro ihany, na efa hifarana any an-kady aza mbola misotro. Tsy mety fa efa tena miankin-doha, ka ny maraina vao mifoha, mangovingovy ihany. Mitoaka re ranamana, tsy mba sarotra ananana, fa manary ny eo an-tanana, ilay kely anananao no lasany. Mitoaka nefa tsy ajanona, na dia mila tsy havanona, ho an'ny tsy mahalala olona, bota kely lasa tapany, efa miova hatramin'ny endrika mbola menamena hatramin'ny molotra mbola misotro. Tsy misy ny fezana hiala, fa rehefa tena lasa adala vao afaka. Mitoaka letsy rahalahy, teza efa vita izay, maninona raha ovaina indray, tsy sanatria ovaina taina. Ny taina mantsy ry olona, fahavalon'ny fiarahamonina, pozina tsy hay tsononina, aretina manimba saina. Rehefa hita fa tsy lasa intsony dia mba ok'izay, ok'izay. Tsy ho lany any amin'ny toaka sy rongony fa mba ok. Maninona raha zavatra hafa indray no atao, dia manova kilalao mikitikitika. Izaho anie ry zareo efa nisoroto ho anareo, farany navelako eo ny antony dia tsotra ihany, raha samy hisotro daholo ny vahoaka manontolo, iza indray no hanolokolo? Reo mamo lava be vilany. Zao ery zao no hetsiko anambaretona ilay fotoana zay adinona, fotoana izay niarahantsika tany an'ala, fa teny indrindra isika roa no nifanadala. Io ty voninkazo teny amoron-kady, toa mpanambady andro alahady, nitangotango foana teny Benandia, na nitango teny amorom-parihy. Reo sika morokely zay retany lavitra eny, ireny no mozika zay nandihizantsika, nakipiko ny masoko nangovitra ny molotro, saika hilaza zavatra kanefa tena mpahotra, fa vetivety teo injany nisy feo toa feo nangoronao, hay va re ka feonao nibitsika mangina nitady natoriana, fa vizambizana ka hiala za za za. Velarinao teo ao an-tany lambahoany, tsara aoka izany toa anao ihany, dia teo indray isika roa no nandihy, fa nangatsiaka tetsy amoron'ilay farihy, nihanalefaka ny feon'ny mozika nandihizantsika tsisy nahita. Tsy misy koa nahare zany re zany afa-tsy izaho sy ianao re re ihany. Tsy nahalala nody fa tsara fanafody ka tany an'ala tany saika norina akany. Ny lanitra no tafo, fitia re no sakafo raha vitan'izany moa. Maninona tokoa indrisy rediredy, ianao ve tsy ho bedy? Kanefa azo atao raha manaiky mamanao. Lazao azy mangina ny tena fifaliana, fa any an'ala any no ahitana an'izany. Mbola tsy sahy. Tsy nahalala nody fa tsara fanafody ka tany an'ala tany saika norina akany. Ny lanitra no tafo, fidireny sakafo. Raha vitan'izany moa maninona toko? Indrisy rediredy, ianao ve tsy ho bedy? Kanefa azo atao raha manaiky mamanao. Lazao azy mangina ny tena fifaliana, fa any an'ala any no ahitana an'izany. Dia izay.